Miala tsiny tompokolahy sy tompokovavy fa misy fahatapahany ny herinaratra tety ny foibe fampitana ny fandaharana Miara-manonja tety Anosipatrana fahitalavitra sy ny onjam-peo dia tapaka ny fandraisantsika azy izany. Efa ezaky ny hanipy azy amin'ny alalan'ny tambajotra sosialy sy mivantana ihany koa izany ny namantsika teknisiana ao ambadika ao Faly sy Mbola dia mino tsika fa hiverina. Député Fetra, miarahaba anao. Miarahaba anao Faniry ary faly miarahaba ny mpanaraka an'izao fandaharana Miara-manonja eto amin'ny mbs Radio Mada izao amin'izao andro alarobia izao toy ny mahazatra. Dia faly mifankahita ary faly hifampitafatafa sy hifampizara ny hevitray, ny fahitahanay ny toe-draharaham-pirenena ary anisan'izany izay mbola tsy vaovao masiso akory satria anisan'izay ilay niresahan'ny namana Faniry teo ny Mahakasika ny fifampiarahabana izay nokasaina, tsy hoe nokasaina moa fa efa tanteraka ihany teny Itaosy na nisy ary ny sakantsakana. Fa alohan'ny teny hirosoantsika amin'ny dinidinika namana Faniry dia mamelà ianao sy ny mpanaraka ny fandaharana ny amin'ny fanehoana ny fiaraha-miory.